Isaorantsika ny mpanao gazety mikirakira ny fanatanjahantena eto amin'ny MATV nitondra izay fanazavana mahakasika indrindra ny Trophée Mahery 2016 izay indrindra. Hivadika pejim-baovao hafa tanteraka kosa isika. Nanatanteraka fambolen-kazo tetsy Ambatomirahavavy ny Groupe JJ ny faran'ny herinandro lasa teo. Fotoana izay nahafahan'ny orinasa namita adidy amin'ny maha orinasa tompon'andraikitra kanefa nahafahany naneho hevitra mikasika ny sehatry ny fandraharahana amin'ny ankapobeny ihany koa. Tokony homena vahana hatrany ny fifampiresahana, hoy Andriamatoa Rakotomavo Hugues, tale jeneralin'ny Groupe JJ, raha naneho ny heviny ny tenany mikasika ny fifanenjana ny tady eo amin'ny mpandraharaha sansantsasany sy ny fitondram-panjakana malagasy. Fanjakana manana ny fepetrany, ny orinasa koa manana fomba fijeriny. Izay moa izany ilay hoe dinihina miaraka ny mampety an'izay an, inona no tena mampety ny firenena fa tsy angambany akory hoe handeha fotsiny hoe hanara-drenirano ary na ary fa misy izany an ny sehatra iresahana an'izany. Izay ezahan'ny orinasa tsy miankina moa izany hoe handeha satria ao anatin'izay sehatra izay no ahafahana mijery an'izany zavatra izany. Fa nanatanteraka hetsika fambolen-kazo kosa ny Groupe JJ ny faran'ny herinandro lasa teo, teny amin'ny fokontany Ambohidranomanga, Ambatomirahavavy. Zana-kazo miisa arivo fototra nahitana pin sy eucalyptus, izany hoe karazan-kazo mahataty ny toetany eny Ambatomirahavavy no nambolena. Tanjona aloha dia efa mazava e! Io nge nisy antso efa nataon'ny ny ny Andriamatoa Praiminisitra, lehiben'ny governemanta e! Nisy antso tamin'ny herintaona na antso be mihitsy nataony hoe mba hamboly hazo maro dia maro tsika. Dia anisan'izany izany, tafiditra ao anatin'izany ezaka izany moa izany io an, ary angamba na tsisy antso ary. Tokony hatsapa-tena ny orinasa tsirairay avy fa mahasoa ny firenena izany fambolen-kazo izany ary tena ilaintsika dia atao ilay izy. Izay moa ilay ataontsika hoe action citoyenne izany amina entreprise privée. Ny 53 isan-jaton'ireo zana-kazo nambolen'ny vondrona GJ tamin'ny taon-dasa dia mbola velona avokoa. Maniry anefa ny tale jeneralin'ny vondrona GJ fa amin'ity taona 2016 ity dia hahatratra 60% hatramin'ny 70% ny zana-kazo velona. Nankinina amin'ny fikambanana Lova Soa moa ny fikarakarana sy fandraisana an-tanana ireo hazo.